fa aty andafy koa tahaka an'izany. Tsy hoe ndeha hamaky lalàna eto no ataoko fa izao. Tena niezaka ianao nanara-dalàna tamin'izany an, niezaka. Fa zao tsy nanakana ny ekipan'i Andry Rajoelina izany ny mettre à mandat d'arrêt international nanaovana procès faux plateau Ngy Rakotomalala mivady tompokolahy sy tompokovavy. Eritrereto anefa Enao olona tsy te hiteny hoe mba manana ny maha izy ahy ihany aho. Raha olona nanana orinasa tany amin'ny 15 tany farafahakeliny, raha olona nampiasa vahiny tao anatin'ny orinasany tany Madagasikara, tsy iray na roa tao anaty orinasany, raha olona afaka mandà Tsy conseiller spécial na ministre anatina gouvernement zany. Tsy n'importe qui zany. Fa eritrereto hoe ary amin'ny préfecture ary ianao. Olona afaka mandat tsy te ho nationalité française zany, tsy n'importe qui zany. Iza no tsy mihazakazaka haka nationalité française zany? Fa eritrereto anie hoe ary amin'ny préfecture ary ianao. Ny interpeller-n'ny polisy, ianao tsy mahalala iny na ianao ty efa nandritry ny roa taona nitedavina, tonga de omenao ty. Niaina an'izany aho tompoko. Tonga de menotte any amin'ny commissariat, hôtel de police, de tonga de direct parquet, Fa heureusement nanana adiresy tsara hoe trano nipetrahana tsara hoe ato mipetraka ato nizao dia nalefa nody dia controle judiciaire fa raha tsy zany dia boro na gagazo na extradé nody tany Madagasikara Fa soa ihany fa mahay ny avocat niaro ahy, za koa tsy nanaiky nody, de rehefa nandeha ny fitsarana resiko ny fitondrana malagasy taty andafy. Niaina an'izany zany zay tsy eritreretina sao de eritreretinareo hoe moramora koa ny anay taty andafy taty e. Tsy moramora tompoko ô. Isaky ny maneno io un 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 polisy io dia mieritreritra anao hoe sao dia ho anah zay. Anontanio an-dry Fanirisoa sy ry Marco ireny fa reny no tena niatoka ainga ireny. Vao maraina tonga dia efa sambotra am-pandriana. Nisy zany tompoko ô! Nisy zany. Ny tiako ampitaina dia izao. Na ny lavitra ara nahita nataon'izany Andry Rajoelina izany nahita an'i Jakoba fa mainka moa fa nareo tany an-toerana. Maro loatra ny olona nampahantrain'izany Andry Rajoelina izany sy Mamy Ravatomanga izany. Maro aman'hetsiny. Pour ne pas dire hoe aman-tapitrisany. Maro ny olona narary ny sy tezitra ary tena tsy tia mainty an'izany. Hoe omen'ny fanjakana autorisation zay hidina eny Analakely. Hoe iza aby ireto ireto ny olona tsy manaiky ary tsy tia an'izany Andry Rajoelina izany. Tena miteny anao aho fa feno gara hatrany am hatrany hatrany Anosy feno, sahako miteny an'izany. Omeo autorisation an'izany anie za, Monsieur le Président e. Hi-organiser-ko an'izany e. Dia hitany latsy anao. Tsy président akory no ataoko hoe raisina. Fa ny zavatra miseho dia ohatran'ny toa misangisangy. Efa mba le olona tsy tia an'ilay anie efa mba manomboka manambitamby an'ilay hoe e mba miverena avereno aty ambonin'ny tany ny tongotr'ilay remettez vos pieds sur terre. Soyez raisonnable. Mbola maro anie nareo no ao e. Dia nareo ve dia mieritreritra fa tsy kopy zay? Tsy kopy zay hoe avy aiza ny vola, dia iza no manome, dia iza mivory, dia iza no mandefa ny message, dia iza mikitika ny mpianatra. Dia nareo ve dia mieritreritra zany fa tsy kopy zay? Zao teneniko an. Rehefa zavatra voasoratra ao anaty WhatsApp an, na fafanao ary récupérable foana. Récupérable foana io. Rehefa tonga any amin'ny gendarme ny téléphone-nao ka ampitenenina. Fampiatrehana ny mpianatra any Ankatso. Fampiatrehana ny mpianatra avy any Tananarivo dia misy baiko avy aty andafy. Fantatro io. Tadidio ary mampitandrina aho fa ny lalàna frantsay dia tsy mi-permettre mihitsy ary tsy mi-autoriser mihitsy ny fanomanana sy famporisihana fihetsiketsehana any amina firenena anankiray ka eto Frantsa no manomana an'izany. Azafady. Izany hoe eto Frantsa miainga ny ny sms amin'ny alalan'ny WhatsApp na ny Signal dia mieritreritra ianao fa raha ohatra tonga ao ny gendarme frantsay misambotra anao satria ianao anisan'ny ahiana fa manome tosi-tanana na tosi-kevitra na stratégie na mampirisika ny olona tadidio fa penal zany aty ary tsy azo ivalozana tsy azo ivalozana mbola ino Marco mbola ino Fanirisoa anontanio izy fa tratran'izany amin'izao fotoana izao za personnellement mahafantatra hoe avy aiza ireo revy ireo miainga avy aiza ity live ity miainga Za zany tsy te hiteny anareo mpianatra fa nareo de manipuler-n'ny olona fotsiny nareo. Fa nefa nareo tokony hahavita zavatra eo anatrehan'ny firenena. Tsy voatery mahazo toerana vao afaka manasoa firenena. Za nga zao manana toerana. Na dia faly ary za misaotra ny filoham-pirenena, misaotra olona maromaro aho. Dia zay dia efa mahafinaritra anah. Araka io zany e. Tena ho zakan'ny laisany ve raha raikitra ny fahatezeran'ny fahatezeran'ireo olona Tsy tia an'i laisany ireo. Tena ho zakan'i laisany ve? Ny vatan'i laisany ny en sécurité. Any aty a Frantsa na ivelany. Tadidio fa tsy ferana zany. À force de misangisangy, tsy maty voalavo an-kibo. Ny ahy zao tena admireko mihitsy, tena hoe tena tena misaotra anazy aho hoe tena hoe ô ranabavy a. Mahafinaritra ahy ny fihetsikareo. Na dia tena mpitolona tgv henjana be ara taloha. Tena mipetraka tsara mihitsy, tena hoe ah! Lanto Rakotomanga. Mihataka mipetraka tsara mihitsy. Prince Atsofiniry. Mipetraka tsara mihitsy, tsy tsy manakorotan'olona, tsy mandeha mivorivory politika. Fa nareo mieritreritra ireo hoe discret. Tsy fantatray ny échange téléphonique amin'ny plateforme izay ifanaovanareo amin'ny sms ny andrombahana fitondrana. Raha tena nahavita naninona raha tamin'iny tolona tamin'iny 15 15 octobre iny no tonga dia nanao ny fihetsiketsehana sy niainga e! Efa nolazaiko anie izany e! Tiako ho anatra ho antsika, ho anareo izay mieritreritra ny fanamafisana ny fitondrana na ny tolona vita nanomboka tamin'ny 15 octobre. Ajanony aloha, ajanony aloha ny germe de division, germe de division izay mitondra mankany amin'ny fisaraham-bazana. Ianareo izany tsy mieritreritra ary tsy mandinika akory hoe ity federalisme eritreretin'ilay saina apetraka ity ne ka autoroute hiverenan'ny rapilay mety aminy izany satria mizarazara anjakaina. Ny soavaly tsy azo, ny laseliny efa vidian'ilaisany. Mbola tsy marim-pototra tsara mihitsy ilay fitondrana dia efa dividivizen'ny laisany. Fédéraliste à gauche, fédéraliste à droite. Un fédéralisme sans nom. Fa kay izy ity etiketina fotsiny, tononina fotsiny ity fédéralisme ity. Tsy tononina fotsiny izany. Il faut le vivre aussi. Tiako tenena hoe il faut le vivre aussi. Convaincu amin'izany ve ny Malagasy ray manontolo? Fa tsy hoe androany ity ny revy dia amin'ny fotoana, misy fotoanany daholo ny zava-drehetra. Zany tsy midika hoe mbola tsy niresaka ary rehefa anampitaiko zany, laisa mbola tsy niresaka an'izany, mbola vao mitsoka lelo amin'izany federalisme izany izahay efa niresaka an'izany. Efa nisy olona nigadra tamin'izany. Ary raha tian'i laisa ny merina amin'ny maro nigadra tamin'io. Mbola velona iny Ingahy Razafimahefa. Monument Kamvimbo io izy. Nigadra noho ny resaka fitolomana ny federalisme. Fa matoa mangina ireny olona ireny aloha dia mbola tsy fotoana ny fampitsaraham-bazana izao. Alao reven'i Michel Mickaël aloha le izy. Alao taritin'i Mickaël Jordan le revy aloha. Zany ihany no mahavoa antsika e! Afangaro ny vitesse sy ny précipitation. Afangaro. Ka ho anareo mpanakorontana, anakorontana, miketriketrika fanakorontanana eo, aza adino fa ny afo miantso afo an. Aza adino zany an. Ary maro ny toerana efa tsisy olona intsony an! Mora vangiana an! Aleo milaza. Tonga dia ajanona haingana. Voatonontonona amin'ny maha famille. Voatonontonona ny mpanao sondage. Tsy nga hiasina eny Ankatso akory le tononina amin'ny ahy hoe hasina eto. Fa ry zalahy mafamia londohana eo. Aza dalain'ny laisa ny le fandehan'le revy a. Aleo hilamina ny cause fa hein. Sahan'ny laisa ve raha tena hoe raikitra ny tena hoe ho avy ny fahatezerana. Ho zakan'ny laisany ve? Reo olona reo anie ty olona tezitra e. Olona malahelo anie ty reo olona reo e. Raha sitrapon'ireo raha ny sitrapon'ireo olona ireo anie dia izao e, nisy règlement de compte maromaro e. Fa nidiran'ny fahendrena ary tena isaorana an'Andriamanitra. Latsahan'ny fahendrena le zanak'Antananarivo. Latsahan'ny fahendrena le mponina ao Antananarivo. Quand tu quand je dis zanak'Antananarivo, mponin'Antananarivo, tsisy ankanavaka zany. Narary an'Antananarivo anie zany zany nataon'i Andry Rajoelina zany e. Ary nareo mieritreritra manavakavaka sy ny karazany io. Nareo anie no tena nametraka an'i Rajoelina teo e. Rehefa mihetsika angaha Antananarivo nihetsika nareo. Dia noho vita ny baolina amin'izao fotoana izao dia nareo indray mitaky ny fédéralisme. Azafady an! Aza divisena mihitsy le force. Ohatran'ny hoe tena nanao tolona be mihitsy nareo. Antananarivo no nihetsika. Ary efa nihetsika Antananarivo hatramin'izay tsy nihetsika nareo. Aleo azavo zany resaka zany. Arao zany le revy. Tian'Antananarivo Mickaël. Rehefa tsy revenareo ataonareo federalisme zany, gardena izy. Io nitolomanay ve de io ndray nivadihanay? Mba logique nareo fa aza aza mitapitapy aty aminay aty a. Efa miteny aho zay hoe ho zakanareo ve raha tezitra ireo olona ireo? Ho zakanareo? Zay no izy fa mbola andeha hisolo akanjo hanao lobaka hanao kravaty tsy maintsy hiasa koa Zay le zavatra mitranga fa de fampizaraiko aminareo zay a! Aza sangisangina ny zavatra milamina fa rehefa mipetraka zay, mipetraka le malagasy, mipetraka ny zanak'Antananarivo, mipetraka ny mponin'Antananarivo de aza rarotona, aza rarotona. Zay zavatra zay valable pour tout le monde a! Valable pour tout le monde. Raha vao reo no miteny hoe raikitra ny sakoroka ary iny misy mifanetry be pirenena, tena miteny an'lah fa ho taraiky azizy eo daholo nareo mianakavy. Ho taraiky azizy eo daholo nareo mianakavy. Raha misy ny saosy any de tazomy ao an-trano. Ataovy izay maha-bolangibolangina ny tena, mampatavitavy ny tena. Tsy hoe raha miantso ahy akory nareo, antsoinareo aho dia hoe iny aho ho calme. Hatramin'izay nareo me, hatramin'izay nareo teo nitondra teo tsy niantso ahy. Fa nolazaiko anie izany e. Nony indray nareo tafiditra canal zay vao hoe Fleury, Fleury. Tsika mifampiakama, tsy akaman'lah mihitsy aho. Azafady a, ny ahy tonga dia tsoriko. Fa zay resaka mahia kely tsy matavy, tsy miainga izany. Itony fandaharana itony nga velombelom-poana. Hay tanora firy no ambadiko itony. Réseau d'information, réseau de renseignement. Mila entreteniavana izany. Basy atifitravana izany. Fa tsy hoe iny lahy andeha hanakorontana zavatra efa milamina mandeha ho any amin'ny fampandrosoana korontanina indray le le fandehan'ny zavatra. Azafady a. Quand je dis elle c'est pas une seule personne. Vous en êtes pas mal. Ry Dina zao de mody misitrisitrika any ananona any fotsiny ry Dina. Dina Andriamaholy. Fantatray anie le Island Partner e. Island Partners. Fantatray anie zany ry Dina e. Ohatran'ny bandy matavy be ny niantso ahy teo. Kopy nareo. Ok ary e. Zany indray no nanonaniny hoe efa niresaka tamin'ny filoha izy k'inona no rarahiko an'izany. Nga aloha na niresaka tamin'ny filoha ka mbola manakorotana de hoe hoe hijanona amin'izany ity raharaha ity. Ah, tsisy an'izany. Zay fa de samy ho tahian'Andriamanitra daholo an. Rehefa nitiry ity aho anatra ho an'ny sasany. Mbo tsapan'lah hoe zao no teneniko anareo reo an. Nareo tanora misandratra reo. Izay jiolahy. Jiolahimboto. Nangalatra sy namono olona ihany no tsy nataonay. Ary nitety makorel. Fa jiolahimboto lavitra noho ilaisany izay vao hendry. Donc tsy mihetsika mahery akory lesany defa kopy zay. Ka aza aza miadaladala fa mipetraha tsara. Mba manatona ihany an'i Rossy hoe inona no tokony atao Rossy. Ianao zokibe. Solontena ady eto an-tanàna. Rehefa tsy voataizan'i Rossy nareo dia mipetraha tsara. Fa avy aminareo ny zavatra mahery vaika. Ndao.